Ale miarabantsika rehetra aminaran'i Jesosy amin'ity andro anio ity a. Mbola meny tompo fotoana indray isika afahana miaraka manompo eto. Dia faly ihany koa miara-manompo amintsika rehetra avy any lavitra any manaraka amin'ny alalan'ny tambazotra ankehitriny. Dia tsy fantatro raha tsapanao ny asarobidiny ny fahasoavana omen'ny tompo antsika fa antsika mbola miaona sy miaraka tahaka izao indray miara-manompo azy fa za manokana tena faly andro any. Amen. Dia faly ihany koa ako hifampizara aminao an'izay mety ho apetraky ny tompo any anaty koa ny aloha voalohany indrindra dia izay vao ampitainy ihany koa amin'ny alalako ho any aminao anio. Da tsika hijery teny izay mino fa tsy vaovao loatra aminao. Mateo 4:20. Mateo 4:20 no ovakitsika anio. Andeha ho jerentsika ny andininy aloha nalana kely le basy azafady. Andininy fa vetivety. Andininy fa 4:30 ka hatramin'ny fa 7:30. Ndeha vaketsika ary zany aminaran'i Jesosy. Mateo 4:20, 7:30. Fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy malala na dia ny anjelan'ny lanitra azy afa-tsy ny ray ihany. Fa tahaka ny andron'ny Noa dia ho tahaka izany koa ny fiavian'ny zanak'olona. Fa tahaka ny tamin'ny andro fony tsy mbola tonga safodrano ka nihinana sy sotro ny olona ary nampakabady sy namoaka pakarina mandra-piavin'ny andro izay nidiran'ny Noa tao amin'ny samby fiara. Ary tsy fatany mandra-piavin'ny safodrano izay nandriganana ny olona rehetra dia ho tahaka izany koa ny fiavian'ny zanak'olona. Amen. No efa mizarantsika anio. Azavaiko kely aloha ina ny tantarany tranga atao anatin'izy ity. Ny tantarany Noa dia Genesis 9 sy ny 7 manomboka amin'ny 9 ka hatrany fa 210 any hoany ngamba raha tsy diso aho. Dia ny tantaranyity nga Noa ty rehefa niteny Andriamanitra taminy hoe tsy hitoetra amin'ny olona mandrakariva fanako fa mifaniavany dia nofy ihany izy koa ianao ry Noa ianao mahita fity amin'Andriamanitra ho aripako reto olombelona rehetrareto fa ianao mahita fity amiko tany ianao mivoaka ny tokotany manangona hazo kipreso sy sisa rehetra dia manamboara samby fiara ho anao sy ny ankohonanao fa andefa safodrano ako anaromana ny tany. Dia lasy Noa nikarakara samby fiara. Dia rehefa avy nikarakara samby fiara Noa dia niantso ny olona hiditra fa ny olona tsy niditra. Dia tonga safodrano ny anjelany nanidiny varavara samby fiara ary dia Noa sy ny ankohonany voavonjy fa ny olombelona ambiny rehetra kosa dia niletika tao anaty safodrano tao ary dia maty daholo ny mananaina rehetra eto amin'izao tontolo izao ho ny fanambaran'ny soratra masina rehefa nilatsaka ny orana tamin'ny tany nandritra ny 40 andro. Ohatr'izao amin'izay le efa andeha le izy. Ity fanambarana ity dia fanambaran'i Jesosy mikasika ny fiavian'ny zanak'olona. Mikasika ny fiavian'ny zanak'olona izay tonga tampoka ozy izy ka mampiseho izy ny toetran'ny olombelona izay tsy niomana sy na dia efa nambara ombieny aza ny zavatra izay hitranga dia tsy nino ny zanak'olombelona fa i Noa
dia nasain'Andriamanitra nanamboatra samby fiara. Rehefa nasain'Andriamanitra nanamboatra samby fiara izy a, dia tsozy izy Andriamanitra hoe ndana eny amoron-dranomasina. Nafarafaratsiny ndana eny amoron'ny ony. Fa ny afatra ilay Andriamanitra hafahafa dia ndany ianao mankany tendrombohitra. Dia any ianao mamboatra sambo. Na za tsy eo amin'ny toerany noary mba tonga saina any izy zany hibatany ty ho any anaty rano. Fa dia zay aloha ny erak'Andriamanitra. Dia tsy nandano fa lasa izy nankany tendrombohitra. Dia rehefa nankany tendrombohitra izy dia namboarina ny samby fiara, vita somatsara samby fiara. Dia lasa izy nidina teny an-tanety amin'izay dia niteny tamin'ny olona hoe ndao hiaraka amiko tsy atendrombohitra ao anaty samby fiara fa ho avy nitondra drano. Tena za tsy eo amin'ny toeran'ilay olona ary dia tsy hiaraka mingano ho avy helively ianao no vika tany ka manamboatra samby fiara eny an-tapitendrombohitra dia izy dia davina ho namanao hiditra ao. Amin'izay tsy vitan'izay fa nangoninoa daholo ty biby rehetra hitany dia natsofony tao dia nantso olona amin'izay izy hoe ndao niditra ao. Tsy nety niditra ny olona. Fa inona nataon'ny olona? Nitoy izy napakabady, nitoy izy navoaka-pakarina, nitoy izy nihinana, nitoy izy sotro, nitoy izy tamin'ny aferany sy ny asa mandrarany isan'andro. Mino mihitsy fa tamin'ny vanim-potoana izay netsony Noa an'ireto olona ireto dia tsy indre mandeha tsy indroy Noa no ny antso an'ireo olona ireo. Fa mino mihitsy fa nisy vanim-potoana mety ho lavalava mihitsy izay ny fampiresahana atao hoe ore olona ho avy ene io rano io ilatsaka ane ny orane. Dia isy ny teny tao sura mihitsy hoe dia maninona raha ilatsaka ny orana? Ka orambe nge no avy eo e. Sy orambe ve dia maninona? Mbola be dia be tranonay ary atapaka voanaritsy tratran'ny tsy maninona zany. Fa rehefa miteny Noa tapitra amin'izay ny vanim-potoana famindrapon'Andriamanitra midiry ianao Noa akatony ny samby fiara ozy izy mantsy ny anjely fa ho alatsaka ao amin'izay ny orana. Zany zavatra zany dia mitovy tanteraka amin'ny filazantsara. Maninona moa miresaka taminao an'le ohatra kely sy le fanomezana senario ohatra amin'ny mampime kely teo hoe ery atapitendrombohatra eritrereto hoe nanamboatra sambo paster tovy dia eo amin'ny rovany nataon'le izy. Dia hoentiny nareo ndao tsika hiditra ao anatin'ilay sambo dia aninonao tsika dia hipetraka ao tsika menaka fa ho avy io orana io. Iza ny andeha anaraka an'izany? Tsisy hiditra amin'izany lalan'izany. Fa tahak'izay mihitsy ny inona re? Fahadalan'ny fitoriteny. Tahak'izany mihitsy ny fahadalan'ny fitoriteny. Izay ambaran'ny apôstôly Paoly ny fahadalan'ny fitorinteny. No sitrak'Andriamanitra aminjena zay rehetra mino. Ny fahadalany ho afatra mikasika ny azo fijaliana io. Fa rehefa mahaino an'izany nge ny olona vory saina sy ary saina tsara e. Ka mandinika izy an'izany resaka izany hoe inona ary zany fahadalany zany. Ozy izy le anankiray izay nilaza hoe Andriamanitra zany dia nanamboatra an'izao dia aveo ny olombelona ho arina any anatin'ny afobe dia izy ihany niditra tao anatin'ny olombelona anankiray dia noforoana dia nasiana vatana dia izy ihany nanolotra ny tena no faty dia aveo maty izy dia aveo lasa hoe voavonjo ny retolorety. Inona ary zany adalany zany? Fino zany rediredinareo zany e. Maninonareo raha mba endry tsara oatra fivavahana rehetra mba mitady le inona moa zen tsara, mba mitady le ahoana mahasambatsambatra eto amin'izao tontolo izao. Zany zao mety ahoana mba lalam-pahombiazana, ahoana mba ohatran'izao ary zay nampatonga ny olona mikasika n'io filazantsara io no retouchena le filazantsara satria maninona fahadalan'ny fitoriteny le izy dia tsy manitona olona io zavatra io. Dia raha zao no toy dia tsy tafavoaka mihitsy ty fa zao alao apitsika kely le izy dekorena le filazantsara fa manahirana be nitory an'izao zavatra zao dia ny dekoren'ny olona le izy mba hanitona. Nefa ilay Jesosy Kristy dia natao tsy hanitona mihitsy. Fa zao fanambarany Isaia 45 raha nijery azy isika dia tsy nisy hatsaran-tarehany ritsika azy. Zany ny filazantsara.
ny filazantsara tsy misy atsaratariany rina azy, ny samby fiarany Noa tsy misy atsaratariany rina azy, ny fomba fiatsony Noa olona tsy misy atsaratariany rina azy. Tonga ny filazantsara, tonga ny fanambarany Noa, fa tsy liana ny olona satria maninona resaka dalany ny Noa, resaka antitra en plus lehilahy antitra, tsy mba lahy antitra 20 taona fa efa 500 taona zay vao nasain'Andriamanitra nanao samby fiara, dia ozy izy ny olona hoe niakatra ny tension io dia mirediredy, midelira mihitsy io, nanamboatra samby fiara teo izy dia miakatra ny tension, dia zay mahatonga azy mirediredy. Dia nitoy izany olona ny zavatra rehetra izay fanony isan'andro. Fa tonga tampoka ny safodrano rehefa aveo. Fa nitady amin'izay izy hovonjena dia nandondona teo amin'ny samby fiarany Noa rehefa niakatra ny rano. Aritan'izy rehetrarehetra fa tena marina ny fanambarany Noa. Voay izay ry Noa. Voay izay vonjeo izay ozy Noa, tsisy ny nazoko atao intsony. Fa efa nidy ny varavara samby fiara ry tsy zany nanidy azy, fa ny anjely. Dia maty izy rehetrarehetra. Rehefa ho avy Jesosy Kristy Tompo, zao filazantsara izay lazain'ny olona fa fahadalana izao. Fahadalana ho an'izay very, fa herin'Andriamanitra kosa ho amintsika izay hovonjena. Dia eo vao hitan'ny olona hoe kay le fahadalana no hanotokana mafonjy. Fa tsy ny fahendren'olombelona. Inona fahendren'olombelona? Fankatiava ihany raha mbola velonaina. Tsy misy toy izany mampifalisaina. Fa tsy filazantsara nge zany. Ny filazantsara le Andriamanitra fitiavana, dia na dia fitiavana ary izy tsy afaka miara-monina amintsika olombelona izay ratsy, fa nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very isika, fa ho ampiraisinaina aminy dia ho vovonjy. Ary rehefa vovonjy isika, ary rehefa eto ambonin'ny tany isika vovonjy, dia hiatrika an'ilay fiaviany Jesosy Kristy Tompo. Ary zao tontolo zao hitoriana filazantsara fa tsy handray an'izany filazantsara zany zao tontolo zao. Ary ho avy tampoka Jesosy toy ny fahatongavany mpangalatra, ary eo ny olona voatavela. Tamin'ny andro Noa raha lasaina bavy, variana ny olona. Ny olombelona moa zany zay foana e, variana foana. Mety ny atao variana, tsy mety ny atao variana. Variana mamaha olana, variana mitady olana. Zay ihany ny ataon'io olombelona io. Voavoaka ny trano io, zavatra roa ihany ny ainy io atao, na izy mitady problema, na izy mamaha problema. Zay daholo ny ataontsika eto amin'izao tontolo zao. Ny tanora milamina tsara fiainana, tsisy sosi, tsisy ny ninona, mila vady azo ao. Inona le vady tedavina? Problema le vady tedavina. Rehefa mahazo vady izy, mila problema manaraka indray izy, za mila zanaka. Mahazo zanaka izy, mila problema manaraka indray, zay mila trano. Problema daholo iny karoana anatin'izany. Dia rehefa hita ny problema dia mitady amin'izay ny vahaolana, inona no atao? Zay ny ataony olombelona io eto amin'ity izao tontolo izao ity. Mihinana ny olona, misotro ny olona, mapakabady ny olona, avoaka-pakarina ny olona. Fa entre temps mandra-patonga an'izany rehetrarehetra zany, tonga tampoka ny zanak'olona. Dia tavela eo izy rehetrarehetra. Tsika olombelona manana an'izay fotom-pisainana sy fomba fiaina izay, tsy mihevitra. Tsika zany zavaboary hafahafa, tsika sady misaina no avy no tsy misaina no avy. Tena mahavariana le izy. Rehefa teneny tsika hoe eritrereto no avy, tsy mieritreretra an'izany tsika. Fiainana mbola milamina zao, toy izy ny beloty, toy izy ny rami, toy izy ny domy, toy izy ny loka, toy izy ny adina kolasy ny sisa rehetra. Fa le olona ihany koa nefa izay tsy misaina no avy zay, no misaina no avy ihany koa. Inona no hoaninay, inona no sotronay. Zay ny teneniko iny olombelona, zavaboary manahirana. Rehefa saina misaina no avy izy, tsy mety misaina no avy. Rehefa tsy asainao izy, misaina no avy tsara mihitsy izy. Zany hoe le ho avy tiany ihany no eritreretina. Fa tonga tampoka amin'izay ny fiavian' Jesosy tavela eo izy rehetrarehetra. Zany zavatra zany ao atsika izay zanak'Andriamanitra, so atsika izay vovonjy ao amin'ny Kristy. Dia raha ho avy ny tompo na oviana io na oviana, ozy izy fanambarany, na amin'ny alina, na amin'ny mamaton'alina, na amin'ny maneno koa, na amin'ny maraina, ho avy tampoka izy. Tsisy olana amintsika zany. Amen. Rehefa ao amin'ny Kristy sika naharainy famonjen'i Kristy tsika ao anatintsika ao, manana antoka tsika fa tsy zao tsony ny velona fa Kristy ny velona atao anatika. Tsy tampoka amintsika ny fiavian'ny tompo. Amen. Tsy tampoka amin'ny Noa ny fiavian'ny safodrano, fa melohan'ny latsahan'ny orana dia efa tafiditra sady tao amin'ny samby fiara Noa. Fa loza be raha vita ny samby fiara dia Noa taraka tany an-tokotany hoe tsy fantatro,
tsy haiko varina mbola nitsongoloka fripa dia adiniko fa tafiditry noa tao anaty lizy dia tonga ny rano dia tafity izy menakavy dia tak izany ihany koa isika mifanahintsika rehefa ao amin'ny Kristy marina za tena samy laza aminao fa tsy tampoka amintsika ny fiavian'ny tompo tsy tampoka eo tsy fantatritsika le izy hoe roviny fa rehefa tonga izay fotoan'izay avy Jesosy maranata tsisy matahotra eo satria manina ny fahasoavanao Jesosy no iainako io ny matoy izao tsy azoko hanina sy azoko sakafo fa ndrosoko amin'le fiadanan'ny ray mandrakizay ho an'izao tontolo izao zany ny tampoka fa zao ihany koa raha lasaina bavy ny tapany faharoa ao anatin'ity afatra ity izay tena makasika atsika zanak'Andriamanitra mihitsy lay fiavian' Jesosy zany eo misy zavatra izay aseho an'ilay tenin'Andriamanitra hoe tampoka fa ny zavatra anankiray ihany koa izay aseho an'ity sary ity ho atsika sy fianarana ho atsika dia zao ny andro fahoriana ihany koa ny problema ny ady sarotra ny zavatra tsy ampoizina rehetrarehetra ao anatin'ny tontolo-piainantsika dia tonga tsy misy mampandre daholo fa milatsaka tampoka amin'izao ny aretina tonga dia milatsaka fotsiny amin'izao ny tsy fisim-bola milatsaka fotsiny amin'izao ny accident ny zavatra maro isan-karazany dia milatsaka fotsiny amin'izao tsy misy fampandrenesana tsy misy filazana meloa ny sasany aloha mba modimody hitahita eny ihany ohatra mikokoaka kely dia ohatra vovoansery kely dia ohatra ny tsy mamare tsirokanina dia haity coronavirus ity zany fa misy karazana zavatra ary ny akamaroan'ny zavatra izay mitrango ao amintsika sy ny zavatra izay hitantsika eo amin'ny fiainantsika dia miara-manaiky amiko angamba ianao fa tsy napoizina daholo reny zavatra rehetra reny fa milatsaka amin'ny fotoana izay tsy niomanantsika androany ny tenin'Andriamanitra tsy vitany hoe tokony faly fotsiny tsika fa voasoratra ny an-danitra ny anarantsika fa tokony ihany koa isika hiambina ny amin'ny andro fahoriana sy ny andro mahory izay milatsaka eto amin'ity zao tontolo izao ity za zany tena lazaiko anareo fa tena mifo mihitsy ny saiko sy ny eritreriko sy ny fandinihako rehetrarehetra mikasika ny zava-mitranga eto amin'ity zao tontolo izao ity fa tsy akijanona vao tamin'ny herinandro sa tamin'ny 10 andro lasa isika ho an'izay mba nahita n'ireny vaovao any ivelany ireny hoe orana inona moa abetsaka orana tokony ho sahabo enim-bolana ny filatsahany fa adiny 3 no nilatsahany tao amin'ny tanànan'ny Frantsa fa tonga dia safodrano tonga dia niletika ao anatin'ny adiny 3 monja fa taitra daholo vahoaka frantsay fa tsisy nanapo iny zany tena sariny tianao aty mihitsy tsisy ny vonona ao amin'izany izy rehetrarehetra efa fatany fa misy ny désordre climatique sy ny namany rehetrarehetra fa tsisy afaka niomana teo anatrehan'izany zavatra rehetrarehetra zany tamin'ny 10 andro lasa ihany koa raha tsy diso teto Madagasikara mipoka be mihitsy ny masoandro na tamin'ny herinandro ambony tsy tadidiko tena gaga be mijery an'ilay izy mbola moadoty inge zao fa ahoana no mipoka be eto Antananarivo moa zany fa efa miakatra be le hafanana dia tena nietrehitra an'ilay izy ary razon ny fandehany tena mety hoenjana zany amin'ny volana rehefa tonga fahavaratra sy ny lohataona sy ny vanim-potoana rehefa aveo kanjo tampotampoka teo nidina be indray le hafanana zany hoe imprévu be dia be mihitsy ny zavatra izay atrehantsika ary io fiainantsika io mandra-piavin' Jesosy Kristy tena milazanao mila mivonona ny any anatsika n'izay zany ty afatra androany ity mba hahatonga atsika ho vonona ny amin'ny zavatra rehetrarehetra izay hitranga ny amin'ny fahoriana sy ny fiandoham-pahoriana rehetra izay miseho eto amin'izao tontolo izao fa rehefa tsy vonona ny fotsika sy ny fanahintsika eo ampiatrehana n'izany zavatra rehetra zany dia ho tonga tampoka amintsika ireo rehetrarehetra ireo ary tsy ho fantatritsika hoe inona ny tokony ho atao eo ampiatrehana an'ilay izy ny zavatra matetika fahazarany ratsy ny olona na dia efa zanak'Andriamanitra ary izy raha lasena bavy izay mila hialantsika manomboka androany sy iresantsika manomboka androany dia manao tahaka nyreto olona izay tamin'ny andron'ny Noa ireto fony tamin'ny andron'ny Noa ozy izy ilay fanambarana teo dia zao nihinana ny olona, sotro ny olona, napakabady ny olona, navoaka pakarina ny olona fa tonga amin'izay loza
eo no miantso tsisy taitra izy rehetrarehetra eo milamina ny fiainany tsisy taitra izy rehetrarehetra fa mikorotana amin'izay tonga ny fikorotanana lasa amin'izay izy rehetra ny azakazaka hoeny atendrombohitra dia mandondony eo amin'ny samby fiarany no avy voay zahay maty zahay voay samby fiara voay tsisy ninona azo atao tsony tsisy ninina satria naninona tamin'ny vanim-potoana nanana fotoana hidirana ny samby fiara dia tsy netitra izy tamin'ny vanim-potoana nanana ny hiomanana dia tsy niomana izy fa ny vanim-potoana izay efa tara loatra amin'izay zay izy vo mikofokofoka ona moa le fomba fiteny malagasy iny taitra ny olona tsy mba taitra rery vo mamaky takotra saika samby fiara noany vakiny hidirany izy no avy tara loatra raha lasana bavy zao vanim-potoana iainantsika izao dia zao ny zavatra mila azona ao an-tsaina tsy misy fiadanana ho anina nofo intsony eto amin'ity zao tontolo zao ity tsisy an'izany intsony eto ary tsika inge sambatra maheno ny afatr'Andriamanitra toy izao maheno fampiomanany fa ny ankamaroantsika ireo tsy mieritreritra n'izany zavatra izany inona moa ny hevitra le teny teo hoe efa ny farany efa ny vanim-potoana izay tsy tokony hanaovana an'izany intsony zay vao mikorofoka tsika zao eto tezaina sy resahana tsika mila manana fiainam-bavaka tsika mila mandinika tenin'Andriamanitra tsika mila miaino an'Andriamanitra menary ianao tsy amin'ny alalan'ny pastera rery ihany no tokony handrenesanao ny feo an'Andriamanitra fa ianao amin'ny mazanaka anao raha efa tena nateraka indray marina ianao dia tokony hanana relation fifandraisana lalina sy matotro relation intime amin'Andriamanitra afahanao miaino azy afahanao mandre ny taridalana afahanao mandre ny fanambarany rehetrarehetra amin'ny vanim-potoana rehetrarehetra izay iainanao zany no anazarana atsika fa na tsy anontaniako ary ianareo dia mino sy fantatro fa any atokantrano any matetika dia tsy manana an'izany zavatra izany satria manino milamina le fiainana dia inona ny andanitsika fotoana mihinantsika misotrotsika mapakabaditsika mamoaka apakarintsika miasintsika mitady volontsika atao daholo ny zavatra rehetrarehetra fa migadona tampoka amin'izay ny olana migadona tampoka amin'izay ny problema migadona tampoka amin'izay ny aretina migadona tampoka amin'izay ny zavatra maro tsy ampoizina sy laitsy ny omanana rehetrarehetra mamaky takotra ny ankamaroany ny zanak'Andriamanitra tserena daholo ny repertoire efa misy anana pastera 10 ao tonga dia mesazy tsy mesazy appel tsy appel pastera mangatapavaka pastera tonga dia mitotona le izy hitanao ohatra n'le noasiny samby fiara noa mifony tsy fanahiniko nentiny ny adalana no aleny teny hoe lahy antitra tsy misaina iny amin'ny fona marina mave aza atao apomo noa aza atao apomo noa marine olombelona tsy maintsy diso noa rehefa milamina ny fiainantsika dia tokony hifonsa isika tokony hiomana isika fa rehefa tonga ny fikorotanana raha eo ianao vo hieritreritra ny anao an'ity zavatra rehetra ty tsisy mety eo ataova inge zany tsy mivavaka ianao mandavataona tonga ny problema amin'ny vavah fa ho hitanao fa tsy ao mihitsy ny lohanao io boda be ny lohako ho hitao mbavaka alova boda be ny lohako dia zay le tenengo hoe tsona daholo ty karazana numero rehetrarehetra ty fiainana zanak'Andriamanitra tsy matotro zany fiainana zanak'Andriamanitra mpanaoko totoa zany zay tsy niomana ary za manokana tena misaotra ny tompo mihitsy mamela n'ireny zavatra rehetrarehetra hitranga ao anatin'ny fiainantsika ireny fa reny inge fanairana antsika fa tsika matory dia tsika mandany ny androm-piainantsika tahaka ny olombelona tsotra ihany inona ny olombelona tsotra mitady zay hoaniny mitady zay anana mitady zay mety aminy aiza ny anjaranay aiza ny metimety aminay nefa inona ny fanambarany tenin'Andriamanitra mikasika atsika isika kosa dia vahiny sy mpivahiny eto amin'ity zao tontolo zao ity tsika tsy natao anangona ny anjarantsika eto amin'izao tontolo zao iady ny anjarantsika iady ny tompontsoa antsika iady an'izao iady an'izao
fa rehefa zany ny toe-pony ny zanak'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao tsy vonina izy ny amin'ny zavatra rehetra izay hitranga sy iseho ao anatin'ny fiainany, izay avelan'Andriamanitra iseho. Zany mihitsy mivavaka Jesosy hoe za tsy mangataka aminao ampiala azy eto amin'izao tontolo izao. Inona ny dikan'izany tsy mangataka aminao ampiala azy eto amin'izao tontolo izao zany? Zay manjoa an'izao tontolo izao mety manjoa an'ireo oloko ireo. Alay-panahy zao tontolo izao, alay-panahy ihany koa izy. Hokororoana zao tontolo izao, hokororoana ihany koa izy. Ary avelako mihitsy Satana hikororokanareo tahaka fikororoka vary. Fa ny any vavako mba tsy ho levina amin'ny finoanareo. Fa maninona ny tompo mamela antsika hiatrika an'izany zavatra rehetra zany? Mba hisy fiomanana ny anatin'ny fontsika any. Mba hampatonga antsika tsy hanaoko totoa ao anatin'izao ady, ao anatin'izao azakazaka izao. Fa ny fiarahana an' Jesosy ange raha lasaina bavy tsy vitany hoe tsy maintsy tonga tsika. Oui, tsy maintsy tonga. Fa dans quel état? Tonga ianao, tonga. Fa ohatry ny ahoana ny fahatongavanao ary ohatry ny ahoana ny etahanao. Tonga amin'ny fiainana mandrakizay. Rotika daholo ny akanjo rehetrarehetra ve sa valaka efa tena reraky ny fiainana. Reraky ny fiainana ianao rehefa tsisy fiomanana. Reraky ny ady ianao rehefa mifonao tsy amivavaka. Fa miandro problema ianao, dia tonga ny problema teto ambavaka. Raha soa ihany ary fa mbola mba misy afaka mitondra ambavaka. Fa eritrereto hoe any amin'ny désert tsy fantatra any ianao, tsisy ninona azo atao intsony. Téléphone par satellite ihany mandeha anko, satellite izy ny ahitana satellite hitelefonenana izy sisa, fa ianao rery ny miatrika an'ilay izy ao. Manahoana ny herim-ponao hiatrika an'izany zavatra zany? Manahoana ny tanjam-panahinao hiatrika an'izany zavatra zany? Anananao ve ny herijika ara-panahy na angona tsara ve ianao ahafahanao miatrika ny zavatra izay hitranga eo? Ny amin'ny betizy ny zanakitsika, ny amin'ny zavatra adalàna ataon'ny vadinareo fa tsy vadiko. Anananao ve ny energia? Ny hery ara-panahy hiatrehana an'izany zavatra zany? Sa anao tahaka ny reto olona reto milamina ny fiainana dia mihinana dia misotro, mapakabady dia mamoaka ampakarina dia misaotra Jesosy isaky ny hariva. Milazanao fa fisaorana an' Jesosy isaky ny hariva tsy mahangona hery ao anatinao hiatrehanao ny zavatra ho avy. Tsika piady, amen. Sao dia tsy fantatra ao zany. Fa atao anatin'ity filazantsara ity dia tsisy na olona ray ary tsy natsoina ho piady, fa piady daholo izay tafiditra ato. Ary zay nambaran'i Paoly tamin'ny Timoty zanany, raha ianao miaritra ny mafy amiko tahaka ny miaramila tsara ny Kristy. Tsika miaramila manafika, tsika tsy mitady izay hatsara ny fiainantsika, fa mitady izay hafaly an'izay niantso antsika ho miaramila. Zany nafarany tamin'ny Timoty. Ianao tena aoka, ianao tena ho fianarana amin'ny zavatra rehetra, ianao tena aoka ohatry izao, ianao tena aoka ohatry izao. Dia rehefa bien préparé ohatran'izay Timoty, na tonga ary ny ady rehetrarehetra, na tonga ny fanenjera, tonga ny fanaratsiana. Fa tsy reraka mihitsy ny moral ao anaty ao, tsy kivy. Ao anatin'ny fanompona tsy kivy. Fa rehefa tsy ampy ny hery any anatintsika any, tratra ny fanakiviana ny toeram-piasana, tratra ny fanakiviana amin'ny ankohonana, ny zavatra hitan'ny maso, ny tsy fampiana mandrakariva. Fa milazanao afareraka ianao. Satria manino tsy nanangona hery ianao tamin'ny fotoana tokony hanangonana an'izany. Ao amin'ny bokin'ny Oabolana, nampatsahivon'ny tompo aho omaly. Tena tsy tadidiko tsony ny toko sy andininy fa efa ela loatra ty teny ty tsy nandalo teto masoko. Fa ny bokin'ny Oabolana any misy teny ohatran'izao hoe mandehana ny mivitsika ary lay malaina. Dinio ny fanaony ka endre. Fa tsy manana komandy na mpanapaka ireny, kanefa mamory ny haniny amin'ny fahavaratra ary mangona ny fihinany amin'ny fararano. Torohevitr'Andriamanitra, torohevitr' Solomona moa zany, Solomona izay nanana fahendrena ambony noho ny hafa rehetra. Dia niresaka izy tamin'ilay zanak'olombelona manodidina azy hoe mandehana ny amin'ny vitsika ary lay malaina, dinio ny fanaony ka mba endre. Fa tsy manana komandy na mpanapaka izy, kanefa mamory ny haniny amin'ny fahavaratra ary manangona ny fihinany
amin'ny fararano. Zany hoe ivitsika io a tsy amin'ny vanim-potoana rehetrarehetra izy ny afaka manangona sakafo. Misy karazana biby ihany koa ny andafy ihany fa eto amintsika moa tsy misy an'le ririnina be mangatsika misy ranomandry. Fa ny andafy misy karazana biby izay atao hoe manao hibernation. Dia ireo biby ireo a melohan'ny hatongavan'ny ririnina dia mihinan-kanina izy na manangona sakafo izy. Manangona sakafo daholo izy rehetrarehetra. Manangona. Dia ao amin'ny tranony ao izy a manangona. Dia misy karazany be dia be, misy hatramin'ny biby lava manao an'izany zavatra izany, dia mihinan-kanina ataony izay hatavezany, dia avy eo izy matory fotsiny, dia mihinana an'ilay taviny fotsiny sisa amin'ny vatantenany. Izay zany karaza-biby anankiray. Ny anankiray indray a manangona izy, dia matory izy, dia sady mihinana ihany izy zany matory. Fa ny zavatra hitovizana izy rehetrarehetra dia izay fahendrenana napetraka Andriamanitra tao anatin'izay fahalalana fa tsy amin'ny vanim-potoana rehetra izy no afaka anangona hanina. Isika zanak'Andriamanitra resahan'ny tenin'Andriamanitra amin'ity andro anio ity efa madiva marina antsika. Tsy amin'ny vaninandro rehetra ianao no afaka anangona sakafo ara-panahy. Tsy amin'ny vaninandro rehetra. Na ianao ary manangona an'io sakafo io a dia fantatrao tsara fa misy andro, misy vanim-potoana. Tsy ahafahanao mandeha miantsena. Tsy ahafahanao manao an'io zavatra io. Fa vanim-potoana voafetra ny ahafahantsika manao an'io. Isika zanak'Andriamanitra dia ampianarin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy hoe mandehana ny mivitsika ianao. Tetin'io ny fanaony fa rehefa mbola afaka izy dia lasa izy manangona hanina. Ry zanak'Andriamanitra ô. Teny mbola afaka ianao manangona sakafo ara-panahy. Amen. Isika mety manana hoe atao Facebook nge BDP, atao YouTube nge BDP, fa izy amin'ny teny anao fa hanana accès amin'izany foana ianao. Ary izy amin'ny teny anao fa arehan'io foana ny sofinao, tsika nge manao an'izay zavatra ireo ohatry ny reny velona mandrakizay ireny. Amintsika lojika be mihitsy ny sofina io fo maraina mbola mandre. Amintsika lojika be mihitsy hoe vita ny hariva mbola eo ihany le masoko moko tsy mba misy gaga amin'izany mihitsy ntsika olombelona. Hoe tena nagaga. Saotra an' Jesosy mbola eto ny masoko hatramin'izao. Fa amintsika lojika be mbola eo en'le maso. Dia ny any karakaraina sisa dia ny volomaso iny any maso mokotra eo. Fa lojika be eo. Mbola mahita inona moa magaga amin'izany, normal be zany. Izay teneniko hoe tsisy fiomanana mihitsy any anatintsika any. Vody andromerika ny tena matery atsika ny homana aminy. Fa le vody andromerika ara-panahy tsy eritreretin'ny olona. Izao fotoana iainantsika izao. Mbola afaka manangon-tsakafo isika. Amen. Angony ao anatina ny sakafo. Hoentinao miatrika ny vanim-potoana rehetrarehetra izay hoentiny eo anatrehanao. Angony ararotiny fafana mivavaka. Za tena tsaroko mihitsy fony zavona nombony tompo tena nomen'Andriamanitra tena opportunité ny tena moa tamin'izany mbola nianatra dia libre be ny fotoana. Fa tena mivavaka, tena mipololotra, fa tena henoko ny impact an'ilay izy rehetra taty amin'ny vanim-potoana amin'izay tsy afaka nivavaka intsony. Satria araka lazaiko anao tsy voatery mitovy foana ny opportunité. Ny zava-bitanao fahiny ange tsy vitanao tsony ankehitriny e. Taloha ianao navita grand écart fa zao na 90 degré rehefa sahirana. Zany ny rahalaza amin'ny meme zany. Tsy voatery mihitsy hoe vita foana le izy ary zay le zavatra tsy mipetraka ao am-pontsika olombelona. Fa ny antsika olombelona heverintsika fa ohatr'izay foana ny fiainana. Mandroso ny andro sy ny fotoana tsy ohatr'izay tsony ny fiainana. Gaga ianao hoe taloha ary navita an'izao fa manina ary tsy mahavita an'izany tsony satria miova miandalana izany. Mbola afaka tsika mivavaka, mivavaha ianao. Amen. Mbola afaka tsika mahita rala sy anabavy. Mbola misy ihany koa ary le tenin'Andriamanitra izay ambaran'ny apôstôly Paoly manararaotra araroty ny andro maninona moa azo anaova antsoa. Fa meratsy izao fiainana izao. Ho an'ny olona ataovy ny soa, amin'izay ianao mahazo an'izao, amin'izay ianao mahazo an'izao, amin'izay ianao tahian'Andriamanitra, amin'izay ianao misokatra ny lalana ho anao. Ny Paoly araroty ny andro azo anaova-tsoa. Zany ararotina le fafana manome teny ianao mbola manana. Amen.
ararotina ny fahafahana mijoro sy mivavaka teny mbola misy ny fotoana ho anareo tanora miandry zanak'ireo araroty rahalahy ny fahafahana mivavaka fa rehefa tonga io amin'ny 12 alina sy za tadidiko tsara tamin'ny zanakay voateraka le voalohany amin'ny 3 maraina izay mianaka any amin'ny jirama trotrona tsy mety mipetraka ao an-trano izy raha zany amin'ny 3 maraina mandeha tongotra any amin'ny pave zay rery mandrotsirotsy inona ny vavahanao amin'izany naigocentre rena jesosio zay ihany ny vitanao fa tsisy vavaka tafapita tsony amin'izany fa manonona Jesosy ny hevitra dia mandronjona fona atao mifamafy ny manjoa vavaka tsy vitanao tamin'ny ianao ny lamina tsy vitanao tsony ao anatin'io vanim-potoana hiatrehanao zavatra io dia reraka ny any anatinao fa rehefa ampivavaka ianao atao loha dia manana hery ianao manana sakafo ara-panahy ianao zay asa zay ahafahanao miasa zay ahafahanao mivelatra atao manaraka zao tsika mbola manana vanim-potoana tsara ahafahantsika miara-miangona tena raroty zany raiso ny fisoa rehetrarehetra zay azotsika raisina amin'ny alalan'ny fifaneraserana amin'ny zanak'Andriamanitra fa misy hery daholo reny manangona zavatra ny anatintsika daholo reny manangona zavatra ny anatintsika daholo reny fa rehefa avetsika hiatrika zavatra sarotra amin'izay misy hery amin'izay dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra milaza ny amin'ny boky ny Efesiana 4:9 hoe afahatra amin'izay ianareo inona ny dikan'ilay mifahatra mijoro tsara ny tongotra mifikitra tsara ozy izy ny tenin'Andriamanitra nambaran'i Jesosy tonga ny rivotra namely ny rika niakatra ny rano sy ny sisa rehetrarehetra Mateo 7:5-20 fa tsy ny enjery zany trano zany ozy izy satria manenina miorina eo ambony lay vatolampy tsika ihany koa lasina bavy miatrika ny fiainana dia ny mbola azo atao araroty daholo eto ao anatin'ny fotoam-bavaka izao araroty le hira fitariana iny inge tsy natao hirahiraina fotsiny ihany inge tsy haingom-potoana nisy rahalahy zay nanatrika fotoana ohatran'izay dia tena ozy izy niaraina lava loatra korangazy ny fitariany zany hira foana ve tena ao zay mijery alizy tena fieritreretan'ity rahalahy ity zany tena hoe haingom-potoana mihitsy nyity zavatra ty hoe zavatra négligeable le izy tokony hira telo dia tonga dia toriteny tamin'izay mivavaka taloha mantsy ny toriteny ny tena zava-dehibe indrindra fa le hira tena zay mihitsy ny toerany ny vavaka mialohan'izay tena zay mihitsy ny toerany fa za tena milazanao araroty ny fotoana rehetrarehetra araroty ny fotoana ahafahana mamaky baiboly araroty ny fotoana enina dia tsy zay fotsiny ihany ary zay amin'ny afiny ara-panahy fa na amin'ny lafiny ao atokantrano ary araroty ny fotoana iarahana amin'ny zanaka fa tsy rehefa lehibe ny ankizy zay vao hoe zay efa te hitrotro zafikely tsy nahavita azy tamin'ny mbola kely izy koa zay vao totrotro zafikely terenao fotsiny ny olona hiteraka zany ngeny mampatonga ny reray aman-dreny reny manao an'izany tsy nanararoatra izy tamin'le zaza mbola kely dia zay hono te hisotro zafikely fa opportunité daholo reny zavatra reny ny asa foana mandra-pahafatinao ianao hiasa foana mazao kely azay aloha le akaikinao ohatrany tsy nilaza mihitsy tsika mandra-pahafatinao anao hiasa foana hoe fa araroty ny zavatra hafa raha miresaka ihany koa tsika mihinana ny olona misotro ny olona mandra-pahafaty re hihinana foana mandra-pahafaty hisotro foana hitady sakafo foana ny atao raharaha fa misy zavatra zay tsy ho azotsika atao mandra-pahafaty reny ny mila rarotintsika reny ny mila andanitsika fotoana na ity telefony ity ara raha zao fandehan'ny raharaha zao inge anagrisagrisanyity foana mandra-pahafaty me mivoatra fotsiny io zavatra io hoe mety amin'ny manaraka indray mety tsy kasihana tsony le izy fa mety manidina ohatran'izao fotsiny fanaovana anazy fa raha zao fandehan'ny lalao zao dia zay ihany no atao mandra-piala eto amin'izao tontolo zao fa misy karazan-javatra tsy ho azonao atao mandra-pahafatinao reny no araroty mandehanany vitsika ary lay malaina
tenio ny fanaony ka mba endre tsy mba manana komandina mpanapaka reny fa mamoriny haniny amin'ny fahavaratra ary manangona fihinany amin'ny fararano ry zanak'Andriamanitra. Zao ny fahavaratra, zao ny fararano fanangonantsika sakafo ara-panahy. Amen. Dia ararota fotoana rehetra. Tsika hitsangana hivavaka amin'izao fotoana izao. Raha tsaroanao fa nanao kitotoa ianao tao anatin'ny fanompoana, raha nanararoatra amin'ny zavatra tsy tokony hanararotana, raha variana ny amin'ny tsy tokony nahavariana, variana ny hinana, variana ny sotro, variana tany amin'ny zavatra hafa maro isan-karazany rehetra. Tao hiresaka amin'ny tarika ilaza amin'ny Jesosy eo mba hianatra ny mivitsika amin'izay manomboka izao. Hanararoatra nangona ny haniko aho dia ny fahavaratra sy ny fihinako amin'izao fararano izao. Dia samy miresaka amin'ny tompo arak'izay taritany any. Raha maniry arivavaka aminay ianao dia isaky ny alahady amin'ny 7 ora hatramin'ny 12 ora latsaka fahefany sy ny alarobia amin'ny 12 ora hatramin'ny 2 ora latsaka fahefany ny fotoana. Eny Antsahamanitra, fiakarana tahaka ny ho any an-tany reniny, trano mangabe amin'ny ankavia. Tongava soa daholo.